Faly miarahaba antsika rehetra rehetra indray amin'izao alahady harivariva izao an, dia mirary fahasalamana ho an'ireo izay rehetra manana marary any Madagasikara na eran-tany, fa indrindra indrindra ireo izay manana havana marary any Madagasikara. Mirary soa ihany koa an'ireo izay mitaintaina, ho an'ireo izay matahotra amin'izao vaninandro ny valana aretina izao an, dia mamangy amin'ny fahoriana ho an'ireo izay manamanjo, izay manana ny maty. Anisan'izany ny fianakaviam-be ny FLM izay namoiny ny ray aman-dreny ampanahy prezidan'ny FLM. Miara-hory amin'ny fianakaviana izay maro moa ny fianakaviana izay ao amin'ny fiangonana loterianina, dia maka hery anareo rehetra rehetra. Mirary soa tanteraka ho an'izay mbola marary ary maka hery an'ireo izay namoiny havana nefa ny tsy fantatrintsika any rehetra rehetra any Madagasikara any. Dia miarahaba an'ireo izay sitrana soamantsara ihany koa tamin'izao aretina izao an, anisan'izany ny rahavaviko izay tratran'ny coronavirus ihany koa an, fa dia sitrana soamantsara isaorana an'Andriamanitra. Ohatran'izay koa ny zanany Lamina, dia isaorana an'Andriamanitra nahazo fahasalamana indray izy ireo. Androany tsika tena hifantoka tanteraka amin'ity ataontsika hoe fiatrehana ny coronavirus izay tsisy mandeha amin'izay laoniny ao Madagasikara. Ohatrany hoe averiko foana angamba le teny an, fa zavatra mitranga amin'izao izany an efa tena ao anatin'le hoe gravy mihitsiny, satria marobe ny hitantsika milaza fa marary, marobe koa ireo hitantsika hoe namoiny ainy an, marobe ireo manantona tobo fitsaboana, mandeha manantona ny tobo fanaovana fitiliana fa tsy voaray na tsy mahita iodinana. Efa miakatra mananika ny 4500 anisan'ny vo. Ny testa nefany an tsy dia tena hoe mitombo firy koa an. Misy amin'izao ary ny any Toamasina raha tsy diso aho efa tsy dia misy testa intsony. Tsisy testa satria lany ny, tsy haiko na hoe lany ilay produit réactif fanaovana testa na hoe tsy nandefa fitaovana intsony an ny tomponandraikitra. Eraky ny faritra manerana Madagasikara dia efa maromaro ny olona vo: Morondava, Fort Dauphin, Nosy Be, Diego Suarez, akoatra ny Toamasina sy Fianarantsoa ary Majunga sy Antananarivo. Izany izany an dia midika fa efa nianaka tanteraka eran'ny Madagasikara ny valana aretina coronavirus. Alohan'ny hidirantsika amin'izay ambangovango izay aloha an, dia miala tsiny kely fa anao rajoana invitation kovetivetika kely fotsiny. Dia tohizantsika rehefa avy eo. Misy moa efa eo ihany an fa efa mandeha par groupe moa ity invitation ity, dia mety mahazo ihany nareo fa azakaka hoe efa eto. Tsy mahadina fa mane mamerinindro mana ny antitra. Izay angambany mandaritra elabe eto isika. Dia inona zavatra misy chiffre ihany koa an, tsy mamoaka ny tena réalité.
Ozy izy ato teo hoe nitesta any Toamasina efa hitantsika tamin'ny herinandro teo any fa tsisy tsony. Inona ny antony? Tsy fantatro. Antsika rehetra manadiady any amin'ny mpitorany any. Inona ny mahatonga an'izany zavatra izany? Etsy andaniny ny olona marary. Mbola tsy milamina ihany hoe ahoana ny fomba fitsaboan'ny olona tena. Ireo tena cas grave izany izao ny tena mandeha any amin'ny hôpitaly nefa indraindray tsy voaray. Dia efa nanokatra toerana vaovao moa zareo izany eo amin'ny lycée teknika Alarobia fa 5 ampovoan-tanàna ilay izy dia tsy eken'ny mponina eo hoe ahoana moa ity toerana fandraisana coronavirus ity. Tsy haiko ahoana ny fomba andaminana ity fitondram-panjakana ity an'izany rehetrarehetra izany fa ny fantatrintsika aloha hatreto dia misy olona tena efa ao anatin'ilay aretina tanteraka nefa tsy voaray eny amin'ny hôpitaly dia tratran'ny détresse respiratoire sepotra dia maty ao anatin'ny quelques heures dia tena mamono aina ny olona. Ny marary izay tsy tena mbola ao anatin'ilay forme grave fa manomboka misy symptôme tsy mahazo fandraisana tanana mazava satria mivezivezy mandeha any amin'ny CSP2 mandeha ary amin'ny centre de dépistage tsy hainy tsony hoe aiza ny toerana le manantena antsika fa androany hariva angamba rehefa vita ny kabarin'ny filoana mety hoe mandritra ny kabarin'ny andro rajoelina dia mba handray fitenenana ny ministère ny santé andamina n'izany rehetrarehetra izany. Na dia eo ary izany siko teny kely ihany koa ny ho antsika malagasy izao ny mpitondra antsika akory tsy hoe izy manao ny tsy mety sy ohatr'izany dia halatsika ilay zavatra ataony no tsy tiantsika fa tsy ny maha olombelona anazy, tsy ny volo-kodiny na ny volon-tarehiny na ny masony na ny bikany na ny firehana isan-karazana izay ananany fa tsy ekena ary tsika rehetra izay manankina ny fitondrana aoka mba tsy hoentina any amin'ny resaka tribu ilay izy hoe satria io kotiena satria io merina satria io ampovoan-tany satria io izao. Izaho izany tena te-hananatra mihitsy fa ny zavatra tsy nety kosany nataon'ireo olona sasany teto amin'ny Facebook dia nanakiana ny ministry ny santé taminy hoe tsy mahay miteny ny volo-kodiny tsy mazava fa mainty ohatrohatra okare olona. Izaho dia manakiana n'iny ministry ny santé iny amin'ny hoe ianao andriamatoa ministra nandray anao andraikitra io dia ianao ny tokony première ligne. Rehefa tsiditra première ligne ianao tsy andray ny andraikitra anao ianao melaty eo. Manova démission rehefa ohatra tsy homenanao izay toerana izay satria fantatro fa tsy homena azy ilay toerana ahafahany mandray any andraikitrany. Fa izaho kosa tsy hanakiana anazy satria izy avy ariana satria izy avy ari satria izao ny fiteniny. Samy nomen'ny olona, samy nomen'Andriamanitra ny fomba fiteniny olona. Tsy izany tokony okiantsika, tsy izany tokony anaovantsika izany réflexion na kritika fa tsy any akory ny problème fa ny problème dia miatrika valanaretiny tsika, miatrika pandemia tsika, resaka fahasalamana no resaka dia amiko ho antsika rehetra ary ny logika ny zavatra ministère ny santé no anisany tompony andraikitra voalohany, tompony lohalarana ary izy ny tokony miprésidé ny politika sy ny stratégie rehetra hiatrehana an'ilay fanana retina. Ny ankoatran'izay dia ataontsika hoe débat stérile ka dia mba mengavy antsika malagasy reza aza tao an'ilay alakobika tsy tiako tarely izy fa aoka ilay zavatra ataon'ilay olona no kianina. Izany entre parenthèse kely izay satria izaho dia miteny tsy ilay mpitondra antsika no tsy hoe lazainy manko hoe fakahalanana ireo izay tsy makahala olona fa izay kosa makahala fitondratena sy fitondrana firenena tsy mety. So zavatra mitranga amin'ny firenentsika zao izany dia tena kianina tanteraka, kianina tanteraka, tena hoe sano zenerve sano ahoana misy andiny sanoza andiny mampiakatra ny tambavy ilay izy mampatezitra mampasorena mampalahelo
Zay le zavatra misy. Ka io no mila fanitsiana ary io no itenenana hoe famaninina. Famaninina no ahenanareo an ny isan'ny maty. Zay zao mahita maty anina, maty anina, maty anina. Rehefa mamoaka chiffre ny CCO, 0 DC. Inona zany tianareo atongavana amin'io? Iza ny tianareo andaingana? Le olona sûrement, le olona tsy eto Madagasikara no andaingananareo. Iza zany le olona any ivelany any anaovinareo clin d'œil 0 DC izay eto Madagasikara? Nefa ny hitany voamasonareo, hitan'ny olona rehetra rehetra, hitan'ny malagasy rehetra. Fa maty ny député Rakotomalala Lucien. Maty voan'ny détresse respiratoire simba tanteraka ny poumony noho ny coronavirus tsy azo nalevina any amin'ny misy azy izy fa nalevina ao amin'ny fosse commune andevenana ny olona voan'ny coronavirus dia mbola soratanareo 0 DC. Ankoatra anazy mbola misy olo tsotra marobe ataoko hoe 3 na 4 na 5 ngamba tamin'ny fotoana iny mbola 0 DC ihany nefa dia nalevina eo amin'ny fosse commune. Dia za zany teiteny ianareo mpitondra mandaingalainga io, tandremo fa reo malagasy ireo any e, tsy hoe olona tsy saina nataonareo zazakely tsy afaka miteny, tsy afaka manao ininy, fa raha mitohy izao zavatra izao dia tsisy andeha amin'izay laonina rehefa atsoantsy. Tsy inon' olona intsony ny zavatra tenenareo ary tsy rarahin' olona intsony ny zavatra tenenareo. Zao ny teninareo hoe 700 test par jour au moins sur firy ny test ataonareo isan'andro izay tena mba te hahafantatra satria maharaka ny tenenina dia hoe tsy ampintsony ny reactif anaovana PCR ao Madagasikara. Inona mahatonga an'izany? Ny voalaza tamina ny kafana n'io LA deuxième io fa mahavita test 700 isa par jour io laboratoire LA deuxième io. Amin'izao tsika miteny izao firy le izy. Ny zavatra hitantsika dia hoe miakatra 400 ny isan'ny marary testé positif. Ary maty dia teneniko anareo fa dia maro. Avec les symptômes du coronavirus. 5. Za sura fa na io prezidan'ny FLMR tsy vita test satria tany amoron-dava izy no eninay hoe nievacuena amin'ny helikoptera Antananarivo. Tsisy fotoana izany nanaovana test anazy dia mety lazaina indray hoe tsy maty ny coronavirus io satria testé négatif. Izay ho aza hivarotana sakabe loha. Oka kosa e! Tsy mamenatra nge izany voan'ny coronavirus e! Tsy mamenatra izany ary tsy fahotana izany. Fa saingy rehefa voa kosa ny anareo izay mbola nisotro CVO nampiana ny tsifinany malagasy tamin'io CVO io, nareo tokony homenatra raha voan'ilay aretina. Si désolé. Mampalahelo ireo député iza moa député Ratsivahiny izay ny Andorany Fotsy. Député izako mbola misy député anakirokoa any vo fa tsy ananako eto ny anarany dia fahatelo ngambany fa efatra ngambany izay député any Vohipeno nisotro CVO daholo ireo. Mbola voan'ny coronavirus ihany hitantsika teo Paul Rabary nisotro CVO izy za andifany vita malagasy vo izy zao. Raha za ianao Rasaino andray matoa ancien ministre mitory any amin'ny conseil d'état za raha velonaina eo hoe izahay dia ny escroquen'ny fanjakana, izahay dia victime satria izahay dia nisotro anio tambavy io nandritry ny 7 andro en espérant hoe marina ary mitombona ary dia tena azo inona ny zavatra ny tenenin'ny filohan'ny repoblika ka dia misotro izahay en toute bonne foi. Kanjo na dia efa nanao cache bouche na dia efa nisotro CVO nandritra 7 andro nanaja ny geste barrière mbola miditra any amin'ny sofina le
aretina zay moa ny fanazavanao azy ka devoa zahay. Nefa zany raha ohatra hoe faninana n'le fanafody anao a, na hiditra amin'ny sofiny io, na hiditra masony, na hiditra amin'ny masokoditra, na hiditra amin'izay lavaka rehetrarehetra afaka hidirana amin'ny vatantenanao a, raha ohatra ka mandaitra lay CVO tsy tafiditra amin'ny vatantenanao io. Dikan'izay zany ianao a dia amin'izao aloha mirary soanao a, azo fahasalamana ho sitrana soa tsara amin'ity aretina izay mahazo anao tia. Fa rehefa vita io any dia miteny aminareo fa afaka mitory ianareo rehetra izay nampisotroana tsy fidiny an'io CVO io, na ny sotro fidiny ary, na dia sitraponareo ny sotro an'ilay izy a, fa ny antony sotroanareo any dia satria notenenina taminareo fa préventif io, ary tokony immunise ny vatantenanareo a, hiaro anareo a tsy ho tratran'ny coronavirus. Tsy izay nefa ny zavatra mitranga fa dia mbola vo ihany ianareo. Izany zavatra izany a, raha ohatra ka hoe tsy ny filohan'ny repoblika no nanao an'io, efa MD triple quadriple tsy haiko 50 MD tany amin'ny fitsarana pour escroquerie, pour charlatanisme, pour abus. Ary ny tena loza dia izao, volam-panjakana no nividanana an'io, izany hoe vola tokony nividanana fanafody arak'ilay niteneniko tamin'ny laivoko farany teo hoe ahoana tsara moa izany ny fandehan'io. Ny fanafody tena tokony hovidiana izany a tsy nividiana, ny fitaovana tena tokony vidiana tsy nividiana, fa natontina tao amin'ny CVO a ny vola. Ary iza no beneficiaire ny CVO? Bionex sy les sociétés Let's Work Group izay misolany JIROM manjifa ny manaparitaka distribue an'io CVO io. Ary hitantsika amaly a fa ao amin'ny raha tsy diso a, dia ao amin'ny hangar Ngedabe ao Iavoloha izao a no anaovana ny empaquetage ny CVO. Azonareo an-tsaina ve izany ireo olona fa inona ny asan'ny fitondram-panjakana? Manana lisansa manamboatra fanafody ve ny filohan'ny repoblika na ny presidansy? Afaka manao zavatra ohatr'izany ve tsy manaraka norme medikala? Satria izany a afaka manao bizina ve izany a, raha toka teneniko amin'ny fomba hafa indray lesy, afaka manao bizina fanafody ve ny fanjakana dia mampiasa ny loko an'ny presidansa anaovana mise en paquet an'ny CVO? Hitantsika izany video izany, ary mbola afaka alefa koa izany video izany a, hitantsika hoe izao ny fomba anaovana lesy, satria ireo CVO ireo any dia ozy izy hoe hozaraina amin'ny malagasy, hozaraina ny malagasy mety mahazo an'ilay izy gratuit, fa ny fanjakana oka ho fantatrisika fa ny fanjakana amin'ny vidiny io a ao amin'izay tompony. Iza ny tompony? Manina ny en présidence le izy a no ataony en packagine, fa nga tsy any amin'ny tafy indray? Raha ohatra izany tao amin'ny tafy ilay izy dia ny tafy mipehin'ny fanjakana, maintenant izany ilay izy ao amin'ny présidence dia fanjakana izany mipehin'ny fanjakana, izy ao amin'ny fanjakana no pehena amin'io zavatra io. Efa hita ilay zavatra fa tsy mandaitra, efa hita ilay zavatra fa tsy mandeha amin'izay laoniny, mbola atao ihany ilay izy, mbola atao ihany ilay izy. Dia ho atotonao ihany a fa mandeha ihany ny facturation, mandeha ihany ny facturation ho an'ny fanjakana. Etsy an-dany ny maty maty ihany, ny marary marary ihany. 14 senatora koa izao a testé positif, dia mijerytsika izy amin'ireo senateur ananantsika ny sariny ireny sy ny video anireny, izy amin'ireo senateur izay nisotro CVO ireo a no mbola voan'ny coronavirus. Izy dia isy teny indray fan club ny mapara IRT hoe nga ny fisiana fanafody hodifaty, tsy hodifaty ny fanafody fasofaso. Désolé a, raha ny publicité natao nanaovana an'io CVO io a dia tena hoe
misoroka ny aretina préventif. Aminay izany fanafody préventif izany, rehefa mihinana an'iny ianao dia tsy vo. Dia nitenenina hoe izay rehetrarehetra tsy voany, izay rehetrarehetra tsy ny sotrony CVO no voan'ny aretina, dia ny latsalatsaina. Ny filohan'ny repoblika mihitsy no nandatsalatsa an'ireo olona ireo. Izao izany izay te handatsako hoe nareo izany sady efa nisotro, mbola vo ihany, sady ny tena loza dia izao. Ianareo manery ny olona hisotro nefa mbola vo ihany, lasa mpitahavalo vilambavy izany, nefa mbola terenareo ny olona amin'izao hitsabo tena amin'ny CVO any amin'ny hôpitaly rehetrarehetra any. Aha, oka zava, ny olona afaka misafidy mazava koa ny fitsaboany, ary raha indrindra ity zavatra efa tsy fantatra toy ny efehany, izany hoe efa fantatra fa tsy mahasitrana fa mety hoe sotrotroana fahatany fotsiny ny effet secondaire izay mbola tsy fantatra fa iseho après quelques années koa mbola tsy ferana. Tena tokony manao mea culpa ty fanjakana ty. Raha endry io fanjakana io dia izay izao ny ataony. Manao kabary androany miteny hoe riva aoka malagasy, tompoko lasy tompoko vavy, ifonako aminareo ny nampisotroko anareo CVO. Fa izaho dia nahazo an'io formule io katsaka tsaramaso, dia nanantena hoe hanavitra ny Madagasikara, nanantena hoe hanavitra ny Afrika, nanantena hoe hanavitra izao tontolo izao. Fa saingy ny tenako moa tsy dokotera, ny tenako tsy malala izay gauche droite amin'ny resaka fitsaboana, fa mba induit en erreur ka dia hifonako ny nampisotro anareo an'io, hifonako ny nandany vola tamin'io, ka dia manomboko izao ajanontsika ilay izy fa aleontsika hifantoka amin'ny tena fanafody mahasitrana. Hifonana ihany koa ny nanafina aminareo ny tena marina amin'ireo isan'olona vo sy ireo isan'olona maty. Raha manao an'izany io fitondrana io mety miaina ihany ny mpanohitra, fa mety be dia be no mikompatira amin'ireo. Fa izany tsy hanao an'izany io, tsy hanao an'izany ireo. Mbola vo maika himanipule chiffre, lazaina fa 500 mahery ny sitrana etsy an-dany, nefany ny olona izay manao test sahirana be vao mahazo valina. Dia magaga anahy hoe olona marary raha sahirana mahazo valina test, maika fa olona efa sitrana efa any an-dranony ihany hiverina andeha nao testa ty izy pour dira hoe aloha mba testa kely hoe sitrana ve sa tsy samy ataony ireny. Ka zao izany nareo izay any Madagasikara amin'izao tsika miteny izao efa miomana daholy hiatrika ny valana aretina io, izay vao tena hoe miomana sauve qui peut. Fa saingy le zavatra mitranga re tena ça dépasse l'entendement, satria zao nahitako tsika sary nandeha teo amin'ny Facebook teo, mibata marary amin'ny sarety ireo olona. Dia hozy izy anao hoe tena efa fahantrana ve izany dia tsy mahavovidy tômôbila tsony le olona, tsy mahavita manofa tômôbila hitondrana razana tsony le olona, dia efa tairo amin'ny sarety ihany ity. Ahoana izany io olona io no bataina io? Olona voan'ny coronavirus sa olona matimaty tsotra? Satria nahondra olona voan'ny coronavirus io dia en danger daholo ireo olona rehetrarehetra tazona azy eo, satria izay ao anatin'ilay sarety dia misy olona mitazona anazy eo amin'ilay sarety, dia iny olona iny avy eo contaminé, dia efa mpikasokasoka mikasika an'ilay sarety, dia contaminé ilay sarety, dia mikasika an'iny ny olona rehetrarehetra izay manosika an'ilay sarety, dia contaminé, dia ohatr'izay hatrany hatrany. Tena to dia mpagay be mihitsiny. Etsy an-daniny misy olona memenina koa hoe misy olona sasany mahazo mivoaka ny razana, misy sasany tsy mahazo mivoaka. Misy mandeha any amin'ny hôpitaly publika, misy klinika privé anankiray
efa ho dimy ny mariary mivoaka ao isan'andro. Ampivoatanàna le izy a, ary dia matahotra daholo ny manodidina hoe soa dia hianaka ty aminay a ny maty ao. Satria nahoana? Tsisy fampalalana ny olona, tsisy fampiarovana, tsy mety zany. Tokony toerana lavidavitra ny vila sy ny toeram-ponenana le izy, kanefa efa izay moa izany nandaminan'ny fanjakana anazy, dia mitantaina fotsiny ireo olona ireo. Io izao a, na henontsika hoe firy izao maty maly, iray, roa, telo, dia miandry valintsika izany izao a, maty maly alina moa izany io a, miandrintsika rahampitso hoe firy indray ny décès. Rehefa firy izany ny décès, isan'andro ny olona rehetra mitaraina atao Facebook, maty ny havanay, maty ny coronavirus, maty ny havanay, maty ny coronavirus. Nefa ny décès ao amin'ny chiffre ao amin'ny CCO, zéro ihany. Eh oui. Ao a Befelatanana, ao a Nosiala, samy mandray coronavirus daholo ireo. Isan'andro ny olona manatitra marary ao a, dia mahita hoy misy maty ao amin'le servisy mandray coronavirus mihitsy io, dia nefa ny mbola afenina ihany. Io nge ry fanjakana, na afeninareo takininina io, malagasy nge mifampiresaka, ny réseaux sociaux nge mandeha, mpanao gazety nge tonga trezatreza, et surtout tsy hoe afeninareo io dia miendra le aretina, fa raha vao afenina ohatrany io a, vo mainka miombo le aretina, satria le olona maty sy marary iny izany a mbola mamindra amin'ny olona rehetra izay manodidina azy. Ary tsy solution akory ny manafina an'io, fa ny solution amin'io a dia ny fitsaboana ihany. Atao araka ny araka ny tokony hoe, satria misy milaza manko hoe tsisy hitsaboana, tsy misy ary tsisy fanafody masitrana. Misy fanafody masitrana io, dokotera rehetra ireo malala izany. Fa saingy misy fanafody masitrana, fa saingy le hanatona le olona le dokotera par quel moyen, manambola ary zareo hanatona le olona le centre de dépistage, centre CSB2 ireny, centre de santé de base ireny, tsy tena mipetraka eny raha misy manantona eny, dia izay nge ka tsy manana dépistage, izay nge tsy manana fanafody, izay tsy hitanay izay ataonareo. Dia miandry tsika izao. Ary tadidio fa tsy eto Antananarivo ihany ny olona, tsy eto ihany Madagasikara, fa hatrany amin'ny faritany rehetrarehetra any a feno olona. Io izao Morondava mandefa ny CRCO, izany hoe ny centre régional de commandement, nandefa izy hoe efatra ny ka any amin'izareo. Dia rehefa mamoaka ny CCO aty Mifohibe Antananarivo, singa indray sisa ny soratana eo. Izany ve reto dia mba mety? Inona ny tandaingandaingana ohatr'izany? Ngareo olona ao Morondava ireo verinareo fa tsy maharaka vaovao? Ngareo olona ao Morondava ireo verinareo pana tsy mahita an'ilay isany aminazy any? Ka maninona rery ty fitondrana ty, manao raha tahaka ity? Izao ny teneniko anareo a, izay ty andafy ity, anisany ataoko hoe mba efa nanao izay hoafany miliary dia miliara, natotona amin'ny fitsaboana, natotona amin'ny fanaovana motivation, formation, équipement andreo mpiasan'ny fahasalamana, mbola tsy ampy,
hôpitaly maro be mihitsy tonga dia nikatona spécialisé mandray coronavirus fotsiny. Misy hôpitaly publika réquisitionné mandray ihany koa. Fa mbola nitorin'ny olona ihany hoe non assistance à personne en danger, mensonge d'état, mauvaise gestion de la pandémie. Ne deptique. Io. Ah, désolé. Io le avela tsisy fikarakarana ny olona, tsy mahita itodiana ny olona, tsy misy fitsaboana le olona, tsy gratuit ny fitsaboana le olona, non assistance à personne en danger io. Ary ny responsabilité an'ny gouvernement amin'io de tena goavana. Sa tsy manome tsiny an'ireto olona ambanimbanin'ny fifehezana reto. Fa io tsiny avy any ambony a no mandeha le baiko sy ny consigne ary avy any ambony a no tsy mahay mitantana sy tsy mahay manome consigne no mahatonga ny zavatra miklôsy ohatranao. De tompona andraikitra tanteraka ny any ambony. Za zany de tena iteny mbola miexiste ave zany haute cour de justice zany ao Madagasikara. Aiza izy zao? Tamin'ny herinandro lasa teo zay niteny hoe mangataka tokony hisy enquête kasika ny gestion ny fonds nampiasaina tamin'ny COVID-19. Tsitako aloha zay toy ihany. Fa izany zavatra zany a tokony hiabotira amina enquête ary na tiatsika na tsy tiatsika rehefa vita ny fiatrehana ny valana reto na même avant même ny fiatrehana ty valana reto izay mbola tsy matakatra pika, mbola tsy tena farany tapontsika zany zao fa mbola tena mbola vao miakatra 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 foana le izy a, responsable ny fitondrana reo olona. Responsable ny fitondrana ary mila confrontena amin'izay responsabilité pénale an'izay mihitsiny. Oui, hitako mihitsiny le hoe nampitandrina ny ministry ny finance hoe tsy misy fanodikodinana zany a ny vola ao aminy. Tsy anjaranao andriamatoa ministra ny mandeha mampitahotra anay vahoaka. Tsy teny an'izany na hoe andeha hokapoka dradraka drainao koa ny RFI, France 24 sy ireo mpanao gazety ny laza fa misy fuitina vola mandeha any amin'ny compte offshore. Raha ohatra ianao ka madio ny fitantananao aminao, tao fotsiny mangarary. Ohatrinona ny mandeha amin'ny présidence, ohatrinona mandeha amin'ny santé, ohatrinona makany amin'ny finance, ohatrinona nanamboarana stady de voadio ny mombanao. Fa ireo izay namoaka vola tao aminao no manontany. Ka raha efa madio koa ny ao aminao inona ny atahoranao enquête? Aza mpitaotahorina fotsiny izany ny olona. Tsy hoe satrianareo ny pouvoir eo koa dia andeha mpitaotahotra olona eo. Tsisy an'izany. Izany aby. 600 millions de dollars latsaka ny vola efa mihoatra ka misy satria efa nisy namenamey foana koa teo en plus. Nefa tsy fitaovana manara-penitra araka medikaly akory no vidiana. Fafatifatina fitaovana tavela tany ampivarotra tany. Izany izao dia efa misy tsy mazava hoe ahoana ny fomba n'acceptena ny zavatra any. Ka dia miteny aho izay tsy afabela amin'io ianareo mpitondro io. Tsy afabela. Engagé tanteraka responsabilité pénale sy civile anareo. Ary mbola hiverenako amin'ity essai klinika ataonareo ao a Madagasikara ity. Ahoana tsara fandehany ao amin'ny village voire, ao amin'ny village voire fanaovana essai klinika. Iza daholo ny tao, manahoana ny evolution ny amin'izao? Efa 15 jours izay.
ary ireo olona any amin'ny toerana hafa izay milaza fa misy olona mitsapitena dia tonga dia hoe tsondromina zavatra, tsy manaiky ilay olona na manaiky ilay olona dia maty. Ka izany a, mbola ho anontaniana aminareo fa tsara fantatsika malagasy fa misy fetrany zavatra rehetra. Misy fetrany io a satria tsy normal izao zavatra mitranga izao, ary raha ohatra ka mieritreritrantsika hoe tsy ekena intsony a ilay fandrebirebena vahoaka sy fanesefana lainga, ilay tsy ifandraisana andraikitra manoloana ny fahorian'ireo vahoaka ireo a, dia anjarantsika ihany no mieritreritra ihany koa inona ny atao amin'izany. Tsisy an'izany hoe atody miady am-bato izany fa fahefana avy amin'ny vahoaka, dia vahoaka ihany koa no afaka manajanona an'io fahefana io. Ka dia hoy izy aho hoe okantsika rehetra samy hiaro ny tenantsika, mieritreritra izay fomba ahafahana miaro maksimum sy mitsabo maksimum izay havantsika, fa hozy izy amin'ireo mpitondra fa aiza ny fandraisanareo an-tanana an'ireo olon'ireo. Tsy mahazo mivarotra hani-masaka nefa ekeko tena tsy mety ilay mivarotra hani-masaka amin'izao fiombon'ny aretina izao, fa inona ny iveloman'ireo olon'ireo, inona ny iveloman'ireo izany? Angalatra sa maky trano sa andeha aninona? Ary ny loza dia ny madinika ohatra an'azy ihany ny vakian'ny trano sy angalarany. Fa raha mba ireo efa lehibe ireo be vola be nanodikodina teo amin'ny fitondrana moko maninona? Robin des Bois. Ka izay ny ataoko a hoe mila vigilance tsika, dia ianareo izay any amin'ny faritany a tena arao maso akaiky mihitsy ny any amin'ny CRCO sy ny CCO anareo. Nareo izay ao maramila aza dia soloka fahatany mahita hoe marary na hoe vitsy ny maty any, dia aleo tsy haiko fa aleo mitandrina, aleo mitsapitena, manatona dokotera. Dia rehefa kelikely mila mivondrona ny malagasy rehetra, miaraka mivondrona, manohitra ny tsy mety ataon'izao fitondrana izao a noho ny fitantanana ity coronavirus ity, izay fitondrana mbola veriko ihany fa fitondrana tsy manana legitimité. Tsy tokony zareo a no eo a noho ny fangalarana doublon izay nataony. Fitondrana lany tamin'ny doublon izany tsy tokony eo, ary mety efa fantan'izany izay mahatonga an'zareo hoe tsika ngefa fantatra fa tsy hoeto fa andao aloha anararoatra. Dia tsisy raharaha iny antsika malagasy na hitsitra eo ary mouvement le boka fotsiny betsaka. Io izao mura présidence no tsy azonaovana commentaire intsony raha tsy ireo izay misolelaka ihany ohatra hoe liberté d'expression izany efa ela no fanana tao Madagasikara, ary izany zatra any tsy mety. Io requisitionnena daholo ny télé sy ny radio a amoaka ny pub an'zareo, nefa normalement ny fanafody a tsy azo atao pub. Ka dia hozy izy aho hoe tsy lavabe tsika androany a fa dia mbola mamerina tanteraka fankahirezana antsika malagasy rehetra izay marary, izay pozitif, izay efa sitrana. Makahery anareo a miatrika izao valana retina izao, fa fantany vao mahazo aina kely tsika dia okitsika, andeha natrehan'ny fitsarana, natrehan'ny depute, natrehan'ny instance rehetra izay afaka manao izany a mangataka ny fanenjehana ndreo mpitondra izay nanaonao foana tamin'izao coronavirus izao, na metraka ny fireneny, ny fiainam-pirenena sy ny fireneny malagasy mpiray tandrazana tandindomindoza, mise en danger de la personne d'autrui. Izay izany a fa dia
mametraka mandra-piona antsika indray ihany dia amin'ny alarobia amin'ny efatr'ora any Madagasikara ny fotoana antsika manaraka. Izay izany fa dia mandra-piona indray an dia amin'ny alarobia. Bye bye.